Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Anarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Salama daholo e. Miala tsiny fa somary nivadibadika kely le fotoana, le ora koa niova. Za koa moa tsy teto fa nisy naleha kely de namonjy fotsiny an'le manif- tsy manifesta- eny e, manifestation omaly a teo amin'ny ambassade a, de tonga de lasa indray de zao vao eo vao eo no tonga, zay moa zany le rythme e, le asa tsy maintsy vimbinina, ny firenena tsy maintsy lolohavina, ny ato an-trano tsy maintsy tantanana et cetera. Fa tonga amin'ny fotoana ifanaovana ihany tsika na zany ary. De bon ben. Ok zany fa de ny raharaham-pirenena moa zany no tena ho resahantsika. Le raharaham-pirenena zay atao hoe mangotraka nefa tsy mafana, atao hoe andrasana hipoaka nefa ohatran'ny mitady hitsifotra. Raha hiresaka amin'ny base tulaire moa zany no tena resakantsika hoe nafana be tato ato. Iny zany no tena hoe mikotrana be am'zao fotoana zao an, ny resaka base tulaire. Fa omeko problème hafa nareo an, zany hoe tsy ataoko hoe tsy maninona ataoko hoe base koa ny anarany, tsy maninona koa azo atao base koa ny anarany an, de ahoana zany base tulaire zany efa io, de ahoana koa zany ny fandehan'le base n'ny Soalala, ahoana ny fandehan'ny base n'ny Tsi- base n'ny Tsimiroro an, ahoana ny fandehan'ny base n'ny Sakatia, Nosy Sakatia zay iny moa zany efa fantatra hoe efa lasan'i Razakandisa et cetera. Be dia be ny zavatra azo lazaina, betsaka ny zavatra azo lazaina fa tsika koa tsy hiresaka intsony tsika hoe inona no tsy rariny an, tsy hiresaka intsony tsika hoe inona ny inona ity, inona ny vola ataona ny vola raofin-drahalahy ataon-drahalahy ao am-paosy an, sy ny commission alain-drahalahy sy ankoatra ny halatra direct ataon-drahalahy reto, reto le foza reto an, reto amin'ny fitondrana reo. Fa ny zavatra mila vakintsika aloha, mila vakiana aloha amin'izao fotoana izao aloha dia hoe ahoana, ahoana ny fomba, inona ny système ahatongavantsika hoe mba miray saina hampiray antsika ho anankiray tsy mivaky. Zay, zay no tokony hiasana aloha. Satria averiko indray, raha vao misaratsaraka isika na mitsitokotoko hiatrika an'ireo foza ireo a, dia ho zava-poana. Tena lasa aventure fotsiny io a, dia avy eo a lasa souvenir fotsiny. Fa ny fitambarantsika, ataoko point tsara, ny fitambarantsika avy any avaratra, avy any atsimo, avy any andrefana, avy any atsinanana, avy any afovoan-tany, izany hoe les six provinces, ny fitambarantsika ireo, ny za tsy te hiresaka hoe firaisankina fa ny firaisantsika, ny firaisan-tsainantsika izay no tena arme fatale mampitsana an'ireo olona ireo an, mampitsana an'ireo haingana, zay, avy any amin'ny lohany an ka hatrany amin'ny fotony. Mais bon, ny zavatra misy zany zao aloha dia base Toliara an. Io zany zao a, tsy ataoko aloha hoe tsy ataoko hoe fanantenana maro fa ataoko hoe any ny mason'ny Malagasy zany zao. Miteny an'izay satria zao a, atomboko amin'ny ino zany amin'ny fampatsiahivana kely a, mahatonga mbola mampieritreritra an'le zavatra, ampahatsiahy anareo satria zao anisan'ny épisode anankiray a, anisan'ny fotoana anankiray a, saika nangotraka koa. Fa nalemy moa izany ny niafarany an, alefako aminareo eto, ny samborina zany zao an, ny samborina tamin'ireny an, tompokolahy Manandafy, Manandafy zany koa olobe koa zany an, ary olona nitolona ho an'ny vahoaka, teo anilan'ny vahoaka. Ny samborin'i Manandafy an, dia tena natao ohatran'ny hoe, natao ohatran'ny hoe hipoaka mihitsy Antananarivo, raha ny vavany rehetra rehetra izay niteny tamin'ny Facebook, tamin'ny radio sy ny namany an, kanefa il y avait rien. Tsy misy, tsisy nenina. Ireny ny pasy. Ary ohatra akaiky anankiray koa ny namantsika eto nisamborina ohatra hoe i Andry Behary. Ireny koa zany olon'i Toliara, zanak'i Toliara, tsy nisy tsy niteny teto. Efa nahoana, fa nahoana na dia hoe nisy ary zany ny micmac kely tao ambadik'ilay izy, nitabataba teto koa hoe. Nahoana ny zanak'i Toliara natao an'izany? Fa après tsy nisy n'inona, rien. Zao zany tsika zao a, nisamboriny ny colonel ny colonel Fanapera, tena olo be izany, iny reny tsy nety tsy tantara fa izany nahita maso a, za mahafantatra tsara ny, tsy ataoko hoe mahafantatra tsara fa anisan'ny nahita ny colonel Fanapera aho tany Toliara, tany Befandriana Sud, tany Morombe, tany Antanimeva, tany Toliara. Hitako tsara zany atao hoe col- mbola tsy colonel moa izy tamin'izany, fa raha vao maheno fotsiny hoe mandalo ao an-tsena anao ka maheno handalo hono efa hitan-dry zareo any an'ala any ny fanapera, fa de zao ataovy madio ny manodidina ny tsena, ataovy mahitsy ny entana, tsisy zavatra kinangananga fa any izy miaraka amin'ny zany moa izy efa voavelony tamin'ilay ohatra hazo manabararata kely zay izy. Fa discipline ny fanapera zany fa taty aoriana moa zany mba nisy fiovana kely satria mba lehibe ny tena tsy asiantsika problème. Fa zany fanapera zany tena olo be tokoa fa tsy hoe resaka fotsiny fa tena olo be ao surtout ao amin'ny sud zany an, ary ny tena nitaiza maramila zany, nitaiza gendarme. Zao izy nogadraina, de hatreto koa nefany an rien. Fa tena ohatrantsika ndray ary ny ohatran'ny maty a, ny olona ndray ary ohatran'ny tapa-doha hum. Fa io base Toliara miaraka amin'ny Fanapera ny réponse antsika wawawa io ataoko io wawawa wawawa wawa eto amin'ity Facebook eto amin'ny téléphone. Tsy haiko firy andro zay, 4 5 jours zay ny efa voasambotra. Ny base Toliara efa aman-taonany hum. Za tsy hiresaka ny QMM Fort Dauphin. Fa io base Toliara io anie zavatra efa tamin'ny andro Ratsiraka io no efa resabe e, efa tamin'ny andro Ratsiraka. Za moa teto nanazava taminareo hoe io base Toliara io an, zay ihany mba problème tena hita amin'ny masoko aloha de le radioactivité no vokatr'le izy tamin'le bandy tamin'ny lehilahy. Za tsy andeha hanao cours na cours anareo eto akory an, fa de zao, ataontsika hoe. Efa samy vonona tsika, efa samy miandry ny retraretra. Ka raha ohatra, raha base Toliara ary an, satria efa nisy ny maty an, tandremo, fa raha base Toliara ary an, no ataontsika hoe pitik'afo izay nandrasan'ny retraretra, dia tairo ary. Aty aminay, aty aminay, aty ivelany, za tsy te hampiasa ny teny hoe diaspora satria isaky ny miteny hoe diaspora de ohatran'ny tsy mahomby foana le izy. Fa aty aminay aty ivelany, izay aty ivelany aty à France aloha, resaka coup de fil fotsiny io an, de mitambatra io, ny atsimo, avaratra, andrefana, atsinanana, na afovoany. Tsy misy couleur politique fa ny zavatra kendrenao amin'izy de je ny fanafahana vahoaka ao anatin'le Geja dia fanavotana ny firenena. Eo tsika izany zao. Hafa daholo ny nisy tany aloha tany. Dia io dia ny zavatra ivakiko loha izany zao a, le manairana ny anatin'ny lohako dia tao io le soratako tamin'io mur-ko io hoe araka ny zavatra rehetra miseho sy heno dia hoy zay fa ity combat ity ve ara hoa atao mode fédéral ve izy ity sa iarahana ihany a ny hanapoaka an'io, hanapoaka an-drahalahy ireo. Misy système mihitsy aloha hoe système fédéral hoe misy stratégie. Fa tsy misy miaraka ihany ny fanafodin'io fa ok aloha, tsy mbola any tsika aloha zao. Fa rehefa milamina, le resaka fédéral no resahako a, fa raha milamina ny tany a, de afaka mandeha am'zay ny dinika, alefa hatrany amin'ny fitsapana hevi-bahoaka, alefa référendum, de ho hita eo ary inona ny atao. Fa raha zao tsika de efa mikorontana hoe andeha amin'ny hiroso amin'ny hoe hanao fédéral am'zay, tena tsy ampy ampiadian'ireo tsika, tant que tsy mbola misy ny atao hoe mitambatra. Satria tsika tena mbola betsaka le Malagasy a ny maivan-doha, miala tsiny aho, miala tsiny aho, ohatra Antananarivo io zao ohatra, ireny le mitaraina le mpivarotra amoron-dalana mitaraina ireny nefa ireny nandeha isaky ny kihon-dalana tamin'ny hoe lany Rajoelina. Zao vao mitabataba hoe tena voafitaka izay. Eh ben, eo koa nefa le cinéma. Le mitaraina zay fa aza asiana lacrymogène fa io film an-dralahy koa zany manahirana be le izy e, azonareo. Ao koa ny tratran'ny diversion tanteraka koa le ao Antananarivo. Fety aroa, spectacle ery. Satria inona n'inona amin'le very repère, very repère tanteraka dia tena aloha lasa mandeha manala azy fotsiny aloha. Fa ny tiako hatongavana dia zao, mila mitambatra ao antsika, tsy misy atakandro. Io tsy misy n'inon'inona, tsisy zavatra efficace eo a. Raha tsika am'izao fotoana izao hoe efa raha zavatra nitranga zay hoe resaka Base Toliara sy ny fanampiana zay, rehefa tsisy n'inona ao anatin'ny 5 andro a, y a rien indray, rien, de efa tantara milamina indray ny resaka hoe Base Toliara sy ny colonel Fanampera. De inona ny hafarantsika eto? De miandry an'izay wagon manaraka indray aloha, ary zay manaraka izay nefa tena miala tsiny fa tena ce sera à ma façon amizay. Tena tsy possible intsony mbola hihaino foana hoe tsy possible intsony hoe eo ihany Rajoelina, ary amiko tena tsy possible intsony raha amin'ny taonako na amin'ny taonanao mino anazy zao ara, de tena mbola io ihany hifampitaritarika antsika mandritry ny 5 taona indray, ny hoe iny de hilaza pancarte de oh zay tsy manaiky e, zay tsy aloha io miala. 5 taona ho atao indray, non. Fa raha ohatra 5 taona hoe andaminana amizay fa milamina tsika, mazoto. Fa raha 5 taona hitarainana indray a, tena merci nama. Zay ny anteniko. Fa hiroso tsika amin'ny fanonganana ny Rajoelina et les 40 voleurs sy ireo foza rehetra eo, de ndao ary. Sinon, tena aloha zava-tsara ny resaka, aloha zava-tsara ny resaka ho anareo surtout ao an-tanana koa. Zay aty miaina aty, zay aty. Manao zay azo atao efa zay miaina aty nge. Zay misakafo aty, zay misy jiro, zay matory. Ny sécurité tsy tena sûr hoe en sécurité loatra. Eto koa tanàna tsy milamina. Fa misy zay ilaina. De miaina ny aty. Fa raha ohatra hoe araka ny teniko anareo ny taona karaha hoe raha mbola manana 10 taona ahafahako mihetsika tsara, 10 taona isina sana mihetsika tsara, tsy manary 5 taona aminareo intsony aho hoe andeha hitolona indray, andeha ho eny amin'ny 13 mai. Betsaka angamba ny ohatra anahy amin'izay fotoana izay, tsika mitolona amin'izao fotoana izao, tsy hanome 5 taona intsony, andeha hiady indray. Ireo a, mila mihetsika izy fa ireo olona ireo a, efa miandry fotsiny ireo a, miandry izay higadonantsika hoe zay ny aminy. Ao misy efa mitsotra mihitsy, efa misy mitsotra mihitsy hoe ok rangahy fa olo zao fa efa samy lehibe fa samy non, efa misy mitsotra mifono. Fa ho fara-panako aminareo izy a, manantena fa tena hoe pitik'afo io Tuliara io, resaka Tuliara io. De hisy rà. Za tsy miteny hoe rà mandriaka fa hisy rà amin'ny semaine iny. Avelao andeha, avelao, za tsy manao hoe rahampitso na maninona, avelao aloha ny fetin'ny silamo an, respecter-tsika satria betsaka koa ny Malagasy ny silamo. Fety be an'ny silamo androany an, fetin'ny silamo rahampitso an, aleo andeha fety aloha. Après amizay tsika mandray an-tanana ny raharaha. Fa tsy mila mitrainina intsony, tsisy hatak'andro intsony, fa mamerina farany fotsiny aho, mamerina farany fotsiny hoe tandremo, aza mitonatonana mihitsy hoe andeha hihetsika irery, hoe izay X dia hihetsika, non, tonga io dia miboum, gendarme 50 ny alefa eo dia tonga dia mirava eo nareo. Aloha lazaiko anareo, andraso, lazaiko anareo a, tsy ny stratégie rehetra andeha teneniko anareo fa omeko ray fotsiny nareo amin'ny anahako, de dinio ray fotsiny na asio fanambarana ohatra hoe hita hoe tsy mety zany bidon zany resaka lahy zany, fa eto mila mihitsy hoe même voie tsika de même direction ny rehetrarehetra, ny province 6 ndresahako teo. Miara-miainga tsika de miara-mitroatra, même jour, même heure. Ny synchro io, ohatra am'izay no teneniko anareo, zay no ataoko hoe holazaiko anareo ary. Tapakitsika ohatra hoe ndao ary hoazana am'izay io amin'ny 13 mai. Raha hoazantsika izy ny 13 mai a, 8 mai tsika de efa manao barrage isaky ny fokontany, isaky ny faritra, isaky ny fokontany. Tsy mila autorisation zany fa tonga de barrage a, andrimasom-pokonolona le 8 mai. Raha ohatra tsika ke frappe amin'ny 13 mai, de barrage io a, manomboka amin'ny 6 ka hatramin'ny 5 maraina, indrindra indrindra am'le toerana lalan-draharaha mody, lalan'ireo ministra mody reo a, lalan'ireo député, lalana mankany am'ireo député reo a, ny lalana mankany am'ireo gouverneur reo a, ny lalana mankany am'ireo any amin'ny Tsay, any amin'ny Rajoel, any amin'ny préfet reny, ny surtout asiana barrage à partir ny 8. Tonga ny 13 mai, amy 11 tsika place ny 13 mai, omentsika mihitsy, omentsika ultimatum Rajoel hoe amy ray 13 heures, amy ray la manao démission, de miandry tsika. Tsy misy démission entre 11 heures et 13 heures, la chasse est ouverte am'izay, apokatsika izy, direction tonga de ny direction ny vahoaka tonga de any amin'ny lavatranony tsirairay, any amin'ny fivarotany tsirairay, et cetera, et cetera. On vide en place ny 13 mai a, samy manao mission, de avelao am'izay hoe panique en ville, la panique en ville zay, vaky sambo io. Après on retourne à 13 mai en place ny 13 mai ny ariva avec le afo miaraka amin'ny feu, de la am'izay a isy ny toromarika rano tsirairay ny ariva zay. Vakiko aminareo zay a, zay resako amizay a, sy henonjareo koa moa zany zao am'izao fotoana zao a. Zay ny quatrième plan zay resako aminareo zay, quatrième plan zany, fa ny trois plan voalohany a top secret, fa mialatsiny tsy zakan'ireo. Ary zany plan resako, quatrième plan resako zany a, tsisy armée, tsy zakan'ireo ny plan anankitelo ananako ao. Fa zay indray eto amy diaspora ndray, izay aty amy diaspora manao, tsy haiko na zay manao magie na zay manao surprise indray problème anay, fa ny zavatra ataonay de manome force amy Malagasy any an-toerana, zay ny priorité voalohany koa. Fa zay fa de ajanoko eto a, ny tsika de Rajoelina sy ny firongony a miala zay aloha, ny vahoaka mandresy ny tanjona, miverina amy Malagasy ny taniny a. Ary hafatra farany, manao zavatra mitahotra ialao, indrindrindrindra tsika en position de force, indrindrindrindra tsika manana ny rariny zay aloha zay, fa de ajanoko eo a, ale manakasy ny Madagasikara io zalahy. Salut daholo. De ahoana ny fandehany? De ahoana ny fandehany? De ahoana ny fandehany? Anarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Masy Madagasikara TV. De ahoana ny fandehany? De ahoana ny fandehany?